Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy, ankafaliana hatrany nandorana anao vaovao makasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka. Ao anatin'ny telo andro manaraka dia alefaka ny tsokan'ny alizay amin'ny ankapobeny ho maina ny andro izany aty amin'ny ilany afovoan-tany, aty amin'ny afovoany atsinanana morontsiraka no misy orana miserana kely any amin'ny manodidididina ny alatsinainy tolakandro any vao miverina somary matanjaka kely indray izay tsokan'ny alizay izay, izany hoe any amin'ny talata sy larobia any indray izany vao manantena ny atao hoe erikerika isika. Ao anatin'izay ihany koa mahakasika ny maripana dia tsy misy fiovana firy mahakasika ny maripana ho an'ny faritra maro manerana ny nosy. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany mahakasika ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso asabotsy. Ny aty amin'ny afovoan-tany aloha dia ahitana ny andian-javona ny vao maraina mpaka aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy. Ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia koa dia hisy an'izay andian-javona vao maraina izay. Tandrifin-drahona miserana ny aty amin'ny morontsiraky ny faritra Diana sy Sofia aty. Ifandimby ny rahona sy masoandro aty amin'ny afovoany atsinanan'ny nosy. Ny ankoatr'izay dia hibaliaka tanteraka ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mbola hita taratra hatrany ny tandrifin-drahona miserana aty amin'ny morontsiraky ny Analalava sy aty amin'ny manodidina ny Nosy Be iny. Mandrahondrahona aty amin'ny Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo ka hatraty amin'ny faritra Atsinanana, mahazo ny latsanan'ny faritra Analanjirofo, Alaotra Mangoro. Ny ankoatra izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny tombantombana ho an'ny maripana ary dia hanodidina ny 18 ka hatramin'ny 21 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Ny andian-javona vao maraina no hahatonga ny andro somary hangatsiaka aty amin'ny Vakinankaratra 6 degré celsius. Hanodidina ny 26 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy ary dia mihoatra ny 28 degré celsius ny amorontsiraka andrefan'ny Nosy. Raha manerana ny Nosy kosa no jerena dia any Maevatanàna sy Mahajanga no mafana indrindra, 34 degré celsius. Toy antsika ho amin'ny tontolo andron'ny alahady izay toetry ny andro izay. Ny amin'ny ankapobeny dia ho maina ny andro amin'ny faritra maro manerana ny Nosy. Aty amin'ny morontsiraka atsinanana no somary holalovana orana kely, orana miatoato izany, dia somary mandraondraona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny ankoatr'izay dia hibaliaka ny masoandro. Ho an'ny tombantombana ho an'ny maripana ary dia hisy fidinana kely ny maripana ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany hanodidina ny 18 ka hatramin'ny 20 degré celsius izay mafana indrindra izay. Morontsiraka atsinanana dia hanodidina ny 26 degré celsius hatrany ny mafana indrindra ary ny morontsiraka andrefana dia 28 ka hatramin'ny 33 degré celsius. Somary tafakatra hatramin'ny 36 degré celsius kosa mafana indrindra manerana ny nosy any Mahajanga any. Amaranantsika ny toetry ny andro ary dia ny tontolo andron'ny alatsinainy dia hita taratra hatrany ny orana malefaka miatoato aty amin'ny morontsiraka atsinanana manontolo miakatra aty amin'ny morontsiraka Sava sy ny tendrony avaratra somary mandrahona aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany rehetrarehetra iny mety arahana erikerika kely izany ny takariva ny ankoatr'izay dia masoandro mibaliaka hatrany. Maripana, manodidina ny 18 ka hatramin'ny 20 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanana ary 28 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. 36 hatrany ny mafana indrindra manerana ny Nosy, any Mahajanga no ahitana izay. Mankasitraka anao ary nanaraka an'izay hatramin'ny farany, manasa anao hatrany moa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.